Miarahaba antsika rehetra mpanaraka an'izao fandaharana izao a. Fotoana manokana ity ahafahantsika mitondra am-bavaka indray ny fangatahantsika amin'Andriamanitra. Andeha ary isika hivavaka. Andriamanitra Tomponay ô, ankehitriny izay dia midera ny anaranao. Misaotra Tompo ô noho ny amin'ny fahafahanay miombom-bavaka mangataka aminao ny fangatahan'ny anabavy Sabrina. Mangataka anao Tompo ô mba hamela ny helokay, hamindra fo amiko sy amin'ny anabavy Sabrina. Andriamanitry ny lanitro, fantatrao ny toe-javatra lovan'izany mpanompo vavinao izany sy ny angatahany manokana mba hidiranao an-tsehatra mba hahafahana mamerina ny trosa amin'ny olona izay nanany vola. Eny Tompo, nanezaka tokoa izy nitady vola kanefa dia tsy mbola ampy izany mandrak'androany. Andriamanitry ny lanitra ô, midira Ianao an-tsehatra. Ary aoka Tompo Andriamanitra ô hiahy manokana Ianao ny fiainany amin'izao sisa izao. Tahio ny fiainan-tokantrano Tompo ô. Omeo fahasalamana ny reniny ary enga anie Andriamanitra ô ny fiainany amin'izao sisa izao dia eo ambany fijerinao. Amin'ny anaran'i Jesoa no nandavaka izany. Amen.